Miarahaba antsika iaby. Tonga de ataoko ady ady vomangan'ny kirijavola izy tiky. Zaho zany eto de te hanafatra ny C onze. Ny hafatra ataoko eto de tsotra fotsiny, de hoe ajanony amizay, ajanony amizay io tolona nareo io. Mety maro gny tsy ho faly amiko, mety ho hametraky fanontanina nareo hoe inona mahatonga ahy hiteny an'izany? De ho hazavaiko eto zany le izy an, ny antony hitenenako hoe ajanony amizay mba ahafahanareo mamakafaka azy tsara sy mandinika anazy tsara hoe normal ve ny hitenenako hoe ajanony amizay io tolona nareo ry C onze, ho azavaiko, inona mahatonga anah miteny an'zany satria voalohany an, ny stratégie-nareo an de efa nandamoka hatramin'ny voalohany mihitsiny, ny stratégie-nareo de efa nandamoka hatramin'ny voalohany, nanomboka tamin'ny Andriamatoa Siteny Andrianasolo de efa erreur lehibe araka ny efa noteneniko tamin'ny video-ko taloha, alohan'ny hidirako amin'iny an dia tiako zany hampatsiahy ny video nataoko taloha tany ary hip- androany aho zay vao hipody hiresaka amin'ny lay ray aman-dreny be niresaka tamiko efa notantarako teto zay a, tamy mbola tsy honohono hisy ny Miavatoro a, mbola tsy haitsika malagasy hoe hilatsaka ho filoham-pirenena zany Andriamatoa Siteny Andrianasolo zany a, de fa zaho fa nahalala. Ray roa taona talohan'ny hisian'ny fifidianana io, nahalala hoe hilatsaka ho filoham-pirenena Andriamatoa Siteny Andrianasolo. Nanontany ahy io ray aman-drenibe io tam'zay ary raha mahita de ary sur aho fa mahita video-ko fa mpanaraka anakahy izy ato amin'ny tambazotra sosialy a, nanontany ahy izy tamin'izay fotoana zay, zahay mianaky miresaka face à face hoe ahoana ny fahitanao zanako lahy fa anao olo mpanao analyse politika, anao olona mpandalina fiarahamonina, ahoana fahitanao an'i Siteny raha hilatsaka amin'ity 2023 amy 2023 io hoe ho possible ho lany sa sa tsy tsia? De teny navaliko an'io ray aman-dreny io, ary io ray aman-dreny io vavolombelona an'izany an, teny navaliko azy de zao, tsy possible ny hahalany an'i Andriamatoa Siteny Andrianasoloniaiko amy 2023, azavao hoy izy tsy maha possible anazy, tsy maha possible anazy hoy de zao, raha zaho manokana aho de ankasitrahako ny hilatsahany, Hoe arakarakin'izay projet-ny eo koa anefa aho no ankasitrahako fa mbola tsy haiko hatreto hoe inona ny projet-na, inona ny fandaharan'asany, fa raha ny fomba fijeriko am'zao aloha azako de tsy possible ny hahalany an'i Andriamatoa Siteny Andrianasoloniaiko amy 2023 fa tsaratsara kokoa izy a any amy 2028 sa 2029 moa fifidianana manaraka vao milatsaka. Ny tiako lazaina aminao asako ray aman-dreny aminazy tokony hoe manao reconnaissance foana zany Andriamatoa Siteny a, manomboka izao a mandrapahatonga ny 2028 mba ho fantatry Madagasikara ray manontolo a, de mba misy fa misy action ataony mandrapahatonga an'izay a eran'i Madagasikara, zay vao possible ho lany izy fa amy 2023 no teneniko amin'io ray aman-dreny io a, de mbola raha Andriamatoa Ravalomanana aloha no sira kokoa ho lany satria mipody any amin'ny Andriamatoa Ravalomanana daholo any ny sain'ny Malagasy, ankamaroan'ny Malagasy rehetra am'izao a, raha ohatra ka fifidianana hadio no hisy. Zay ny valin-teniko tamin'io ray aman-dreny io. Ino i antony mahatonga anao miteny an'izay? Satria zao maha antony mahatonga anao zay. Lay raisonnement-n'ny Malagasy amy fifidianana mihintsiny a no mbola tsy hahalany an'Andriamatoa Siteny a amy 2023 no teneniko taminazy. Mba hainao moa asako aminy ny raisonnement-n'ny gasy rehefa mifidy? Ny raisonnement-n'ny gasy anie rehefa mifidy de bôgôsy sy olona malaza. Zany re raisonnement ny gasy anie, gasy mila olona malaza foana, olona fantatry anara, mila olona bôgôsy, zany raisonnement ny gasy rehefa handeha hifidy, ka Siteny a mbola iny faritra atsimo iny no mahalala anazy, fa raha eran'i Madagasikara mbola tsisy mahalala anazy hoe iza marina moa i Andriamatoa Siteny, ka zay no tsy ahalany anazy. Ka apodiko eto zany teny resakitsika iny ray aman-dreny hoe ekenao amizay le resaka nataontsika zay tamin'igny roa taona lasa iny sa telo taona lasa zay, satria raha tany amy firenena hafa de ekeko hoe sur hoe tonga de lany satria ny olona, ny projet no fandaharan'asa ro maha mahalena ny olona refa misy olona vaovao hilatsaka ho filoham-pirenena, fa nentsika gasy neny gasy quatre-vingt dix pourcent ny gasy tompoko de ny bôgôsy a, ny nahavita lalana ray kilomètre roa kilomètre etsy a, ny mahavita manome azy zavatra androany a, zany raisonnement ny gasy refa mifidy, iny ro fidiny iny olona iny, voilà. Voaporofo izy zao. Apetrako eo iny, miverina amizay aho amin'ny C onze, ajanony io tolona io ry C onze isany, C onze hajaina satria inona no antony, voalohany stratégie-nareo de efa ny filoha, voalohany ny resaka pacifique de efa tsy mipasy zany, resaky pasipasifika zany an de efa tsy mipasy zany tompoko raha hoe olona hitolona Kipasipasifika anareo de zavatra tsy hipasy velively mihintsiny. Faharoa, ny tolona, ny mpanaradia anareo, indrindra indrindra ny mpana- mpanaradia an'i Andriamatoa Marc Ravalomanana no azo lazaina hoe maro an'isa indrindra, na de eo aza ny ny Andriamatoa Siteny Roland Ratsiraka, Andriamatoa Hajo Andrianarivelo sy ny sasany reo moa de azo lazaina hoe mbola tsisy olona mihitsy ny mpanaraka anazy. Ny mpanaradia anareo de olo mahery ambodin'ny facebook daholo fa tsy misy tonga sur terrain na ray aza, azo isaina amy ratsan-tanana ny tonga sur terrain fa mahery amy facebook eto daholo a, miwatawata amy facebook eto daholo a, tsy hanaiky eto amy facebook daholo fa tsy tonga sur terrain, inona no antenainareo 11 eo ein? Tolona inona no antenainareo? Nareo miteny any am faritra, any am faritra, any am faritra, am faritra zany no oviana nisy tany am faritra no ahasahy hitolona zany? Tsy misy mahasahy mitolona zany any am faritra hatramizay hatramizay, Antananarivo foana. Ny mpanaradia anareo maro an'isa nefa de am facebook foana reo ro miwatawata ro mahery a, no tsy manaiky a. fa tsy misy tonga sur terrain, ka zay maha- antony mahatonga anah miteny aminareo hoe ajanony ny tolona fa aleo samy mizaka izay hisy dimy taona eo, aleo samy nareo 11 reo millionnaire milliardaire, nareo tsy hiaina amy delestazy, nareo mahavi- ma- mahavoavidy panneau solaire, mahavoavidy groupe électrogène, Ny tranonareo bien sécurité tsy ho vakin'ny mpangalatsy amin'ny insécurité anatin'ny dimy taona mihitsiny. Inona mbola hanahiranareo hitaritarit'olona eny amin'ity vahoaka tsy tsy mahery anatin'ny facebook fa tsy tonga fa tsy tonga mandeha ary sur terrain. Ajanony, avelao fa ny gasy foana no misafidy a, ny hahantra dimy taona manaraka, ny hiaina amin'ny délestage dimy taona manaraka. Efa manantena an'iny jiron'akoho iny ny gasy a, de avelao hiaina amin'iny jiron'akoho iny, fa aza misahirana tsony nareo fa afaka ny adidinareo zay tompoko ô, raha zany any am province antenainareo zany tsisy province asa asay asay vao mahita miaramila sy gendarme mitsangana eto province de efa tsy hitanao trace, ny province maditra any agnelagnelatrano mamangivangy olo anelakelantrano zay ro mampahery anazy fa ho hitolona ao an-tanindrazana zany tsy misy tonga eo am province zany, zay mahatonga anah miteny hoe tany miteny foana hoe Antananarivo foana no mahasahy mitolona zany miatrika tolona zany mamaivay zany fa raha am province zany tompoko a, mahery any anaty bara mila ady any anaty bara na mamangivangy olo an-dala egny, zay gny mampahery am province zay. Ny ditadita fahatany tsisy tombotsoa agnatin'ny elakelata tragno agny, zay ro mampahery ny province zay, fa raha hoe tolona amy tanindrazana zany aza manantena province zany, ka zay mahatonga anah miteny hoe avelao hiaina dimy taona eo amy delesy ndray delestazy ndraiky miaraka amin'ny tsy fandriampahalemana ndraiky am- miaraka amy tsy fahampian-tsakafo fanafarana vary mandavataona, avelao hiaina amin'io eo fa safidin'ny gasy io. Zay mahatonga, zay ny antony mahatonga anah hoe ajanony le tolona, avelao hiatrehiny ny dimy taona manaraka de zay, fa nareo ho reraka ao foana, fa ny strategie-nareo no teneniko efa fa tsy nety hatramy voalohany mihintsiny. Faharoa manaraka an'izay, manantena communauté inter- communauté internationale, ah mivory atsy, nihaona tatsy, zéro foana résultat. Zary zavatra efa noteneniko hoe nareo aza manantena communauté internationale zany fa communi- communauté internationale zany anie ka ny tombotsoany ro jerena e, hainy tsara fa tsika firenena manankarena maro zavatra azo trandrahana ao, hum de ahoana moa ny hanekeny hipetrahan'olona tsy hanaiky an'zareo hitrandraka ny harena Madagasikara ao, tsy hanaiky an'izany mihitsiny izy, vao avy nihaona nareo androany rahampitso zareo fa namoaka fanambarana fa hanamafy ny fiaraha-miasa, voilà, dikan'izay a tsy misy résultat iaby ny zavatra antenainareo retraretra, ka zay mahatonga anah miteny aza manjera tena tsony a, aza miasa loha tsony a, fa lay malagasy vahoaka malagasy mihitsy no nisafidy hijaly mandavataona mandavataona mandavataona, zay ny safidiny. Nareo millionnaire averiko foana milliardaire nareo rehetra 11 reo, miaina tsara amy fianakavianareo, miadana tsara, avelao le malagasy te ho avotana izy no tsy mety ho avotana de avelao ao izy, avelao hihinana amy dimy taona manaraka ndray mandra-pahafatindreo de mandra-pahafaty, aleo hiaina fijaliana foana fa zay ny safidin'ny gasy. Zay, zay hafatro zay fa anjarantsika mieritreritra hoe normal ve ilay mahatonga anah miteny hoe ajanony sa tsy normal fa zay zany an ny antony mahatonga anah hoe miteny hoe ajanony io, voilà zay fa tsy haiko hoe miracle angamba tsy haiko fa Raha ny paozin'ny malagasy, raha ny gasy mahery ato anatin'ny tambazotra sosialy moatahoata ato anatin'ny tambazotra sosialy ato tsy manaiky ato ana- ato anatin'ny facebook tsy manaiky e, ah defa tsy izy intsony ty, andao ao ambony fandriana izy amy telephone izy mianakavy ohatran'izao amy telephone ambony fandriana izy tsy manaiky io fa rehefa tonga hoe andao ary amin'ny any ary tsy misy tonga any, voilà. Maro tena maro an ny tsy maha- tsy mahazo an ny hafatra amin'ny video farany nataoko teo amin'ny resaka hoe ajanony an io tolona anareo ry ry C onze. Tena maro zany tsy mahazo an'le resaka ary zay anisan'ny ma- mahavoa antsika malagasy mihitsiny, indrindrindra nareo mpanaradia ny C onze reo tena Ny fo ro ampiteneno fa tsy ny saina hoe inona moa ny hafatra tian'ny olona ty ahatongavana, inona ny tena votoatin'ny zavatra lazain'le olona fa tonga de oata oata oatatatataratatatatatata, mampalahelo, zay ny teneniko foana hoe voalohany tsy mampandroso antsika gasy de ty hoa, ty foana ty toe-tsaina ty, tsy La alalinina tsara hoe inona ny zavatra tian'ity olona ity tenenina. Bon taperiko eo fa efa tsy mahagaga ny toe-tsaina ary anisan'ny tsy mampazo- tsy mampandroso antsika zay teneniko zay. Hiverina zao amin'ny resaka C onze, am'le resaka pacifique. Pacifique inona moa le antenaina, fanontaniana apetrako aminareo miaraka amin'ny mpanaradia amin'ny C onze. Fa mazava be reny tamin'ny voalohany, Ny HCC tsy à côté nareo a, ny ceni tsy à côté nareo a, ny mpitandro filaminana tsy à côté nareo. Izao koa ny communauté internationale nanatsatso tanteraka ny fihaonanareo taminy matetika satria avy nihaona nareo de iny fanambarana nataony iny fanamafisana fiaraha-miasa. Voilà. Tsisy à côté nareo mihitsiny zany zay rehetra neritreretinareo a hianteherana sy hiaro sy haka hanome rariny anareo sy hiaraka am hiaradia aminareo tsy nisy tsisy na ray aza de inona zany lay tolona pacifique ho antenainareo sisa iza no antenainareo sisa Zany any tokony zavatra nidina- dinihinareo tamin'ny video nataoko farany teo. Iza zany le antenainareo amin'ny tolona pasifika? Misy sasany miteny hoe ah ovana ndray ny stratégie any amin'ny député, député ndray atao maro an'isa, atao n'importe quoi, n'importe quoi. Ty député tsika gasy mort voahodikodina voahodikodim-bola hum ty député gasy tsy mahalala raha tsy seza ty député gasy tsy mahalala ny hanangan-tanana na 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 volavolan-dalàna hampiditra ny firenena anaty lavaka io zany no antenainareo? Mba alefaso lavitra ny saina, alefaso lavitra ny saina fa tsy manao fihevitra taingina fotsiny tsy mamokatra de lany fotoana lany andro. Député gasy ve no andeha antenainareo? Hum? Député gasy raha vao mahita malety defa vita hatreo. Zany mbola maha-vahiny anareo de zany ve ny stratégie mba tenenin'ny sasany hoe any amin'ny député indray? Mba raisonnement ahoana loatra raisonnement antsika tiky, nareo tiky? Fa zay fotsiny mahatonga anah miteny hoe tsy solution ary lany andro amin'ny kipasipasifika anareo, zay mahatonga anah miteny hoe ajanony le tolona fa aza mandany fotoana mandany andro. Misy koa sasany miteny eo hoe ah ka olona kely fotsiny anie nifidy teo e, fa taux de participation ambany be olona zao pourcent fotsiny anie nifidy nahalany azafady nahalany ze lany teo e, valiako ny fanontanianareo de aiza nareo maro an'isa inona ny zavatra nataonareo hoe maro an'isa inona? Inona? Inona ny zavatra nataonareo maro an'isa? Hainareo fa kely le olona nifidy, dikan'izay nareo zany be an'isa be, inona nefa ny zavatra ataonareo be an'isa? Zéro! Zéro! De le kely an'isa zany no vainqueur! Bravo! Mbola tsy azonareo foana ve le zavatra tiako tenenina am'zany? Hum? Nareo le miwatawata anatin'ny facebook ato io, voilà! Defa miaiky aho raha ohatra hoe tsy azonareo le tiako tenena fa bon alefaso foana le tolona ato amin'ny facebook a, ataovy foana tolona ato facebook, tsy manaiky ato amin'ny facebook a, tsy manaiky vazaha ato amin'ny facebook a, alefaso foana mandritra ny dimy taona fa mandresy eo foana nareo e, alefaso eto amin'ny facebook foana, dimy taona tsy manaiky e, tsy manaiky hoentim-bazaha. Tsy manaiky fitondrana inona e! Alefaso am Facebook fa mandresy nareo enfin anatin'ny dimy taona mandresy nareo alefaso am Facebook eto foana.